masumjery takany an'ny olom-pirenena tsotra ny azy teto mitanila ny fanendrena loholona raika amin'ny 20 izay anjaran'ny filoham-pirenena hoy izy raika amin'ny 20 ny isan'ireo hoe loholona nitendren'ny filoha fa ny tena nanatra dia tsoroko aminareo a zaho sao dareo ianareo eritreritra hoe inona jerevo tsara ny voliko io a bon malamalama tsara fa nanay tsara dia dinio tsara ray a avy eto ampivoatana roa avy eto ampivoatana telo avy eto ampivoatana izy mandalahy tiramato ministre ny kolotsaina teo aloha martin avy eto ampivoatana niaranyray klasy tamin'ny niaranylalokanety tamiko i aloha misy ampisiny radio psonity mahalala tsara koa a honore rakotomanana tsy zovona amin'izaniza fa le tena magistar izy tamin'ny cour pénal international tamin'ny rwanda reo zany raha dinena zany ao anatin'ny raika amby roapolo a enina avy aty ampivoatana za anareo raha ohatra hoe avy any amin'ny sisiny a ohatra somary ngitangita de hoe le rangarita de anao rasisiny tsy rasista tompo fa zao ambany andro merina toary eo ka raha ohatra enina ny faritany tokony mba dinio fotsiny hoe raha raika amby roapolo tokony mba manana totsika roa na telo avy isaky ny faritany fa any mantsy le olana eto amintsika zao hitarika zava-doza be misy io satria izao na le nandritra ny roa taona na filohan'ny indray rajona mampiana angy de mba tena nanao viverin ainy mihitsy amin'le asa rehetra zavabita teo to natao ankila baodaolo inona ny antony a ne nanafidina inona le critera nanafidianana azy satria raha malala mety ametraka fantanina anao io ndri tsisy resaka politika tokoa moa eo resaka ololo olona fa resaka faritra fitsinjara-pahefana araika ekônômika fa ohatrany hoe zo izay namako malala koa efapolo taona izy ngeny nanao gazety de ohatrany mahita ny jajobarsona hoe tampitampika izy de manao politika fantatry ny rehetrarehetra fa tsy mahalala ny resaka politika na tiana na tsy tiana ange naraka ekônômia naraka sosialy misy natao hoe politika am'le hoe ny politika fombita tanana zavatra ka za de ohatrany kely finoana ihany a hitan'izany filaminana hoe stabilité politika satria natao équilibre asa fantatrareo na le équilibre mipetraka am'le hoe tsy mitongilana io zao de mbaribary be mitongilana ka nafaly a na tsy faly nafaly nareo na inona be dehibe notezitra avy any amin'ny sisina ny lakôty ohatra hoe to olo ampivoatany dolo izy zany